Tsisy hafanana tsy tonga amin'ny place. Fa raha tonga teo zoky, tsy n'importe qui hoe tsy haiko nga nanao risoriso zoky vao tonga teo. Fa raha nianatra zoky dia avy taminay zay. Za vao ampianarana donc avelao zay. Avelao zay ampisehony filanay zay misy zavatra ilainay zay. Tsy miasa anatin'ny 5 taona, sanina goavy fa tsy tenenao ratsy. Raha tsy miasa anatin'ny 5 taona zoky na ray aman-dreny zoky dia tena hiabandona fa nenay eritrereto. Aleo zay mba hifampiresaka. Mangataka zay, mangata-bola amin'ny ray aman-dreny ozona sy tsy azo. Satria zay tsy miasa, vita fianarana zay tsy miasa. Ny eo ambony tsy miraharaha anay satria zay tsy manana fitaovam-piadiana. Fitaovam-piadianay dia vavanay sy ny sainay. Stylo. La craie zany aza mbola miantona ao amin'ny bureau zany rehefa tena raikitra ny ohatran'izay. Fa tadidio zay zoky. Tadidio. Ino? Izahay mpianatra mitaky ny zoanay ary ny zoanay no recruté hiasa ao amin'ny MEN. Fa maninona ny mpianatra namanay no raisina any? Maratra, ratraina. Izahay tompoko tsy nanimba fananan'olona. Izahay nipetraka niandry ny fandaminana, niandry ny solontena avy any amin'ny ministère. Fa maninona izahay no ampijaliana? Maninona izahay no andefasana bomba? Nisy polisy naratra ve teo? Nisy zavatr'olona simba ve teo? Tsia! Fa izahay no asaina mizaka ny vokan'izany. Ka vao mainka raha hetsika tokony ho pacifique no nataonay androany. Mampirehatra ny afo aty anatinay izany zavatra izany. Izahay ve izany? Anarana izahay ny mpianatry ny grandes écoles. Mampiofana ireo mpianatra, ireo mpandraharaha, ireo olona azo lazaina miantsehatra rehetra ao anatin'ny fanjakana. Maninona izahay no atao ankilabao? Mandeha ary izahay, tsy andraikitray nareo. Mandeha ary izahay, tsy afaka mandray anay nareo. Efa nisy ny protocole d'accord tamin'ny 2018 noraisina, efa nahazo izahay, efa nisy fifanarahana natao teo amin'ny ministère sy ny ENS. Maninona no tsy voahaja? Ny excuse men dia hoe tsisy ny continuité de l'Etat. Fa ahoana? Fa ahoana tompoko? Misy cachet rouge, misy zavatra vita mifanarahana ny fa maninona izahay no ampijaliana? Angatahanay tompoko recrutement systématique ho an'ny mpianatra rehetrarehetra. Tsara tompoko. Efa maro ny zay tany amin'ny ministera. Le marche pacifique no nataonay tany amin'ny ministera. Fa hatreto le izy tsy misy vokany. Rehefa tsisy heno zay marina fa tonga taty ny DRH. Fa fampandroana disa sy famonoana fotsiny le izy. Ka zao rehefa tsy zareo no avy aty aminay, izahay indray no tonga any amin'ny zareo. Rehefa ho any zay sakanana etsy an-dalana. Inona ny anton'izay tompoko? Ilaina lazaina fa manao zavatra manara-penitra tsika. Manara-penitra, aiza no hita mpampianatra manara-penitra ohatran'izany ato amin'ny ENS zany? Fa manara-penitra resaka fotsiny angamba le izy sy ambony latabatra, fa le manara-penitra tena izy atao ankilabao tompoko. Ahoana ny toy fitakianareo? Toy ny fitakianay zany dia zao: efa nisy le protocole d'accord iny ary tsy hijanona ny fitakianay raha tsy mivadika didy avoakan'ny ministère mihitsy, décret hoe ty zavatra ty tsy maintsy recrutena amin'ny mpianatry ny ENS. Misy zavatra be dia be, misy andiny maromaro anatin'le izy dia raha tsy mivaly zay fitakiana zay tsy mitsahatra ty grève ty. Sy ny administration tato aminay sy ny Efa nisy ny hetsika toy izao tamin'ny 2018. Rehefa vahoaka mahavita fianarana. Aloha ry e! Aloha, akaritsika aloha.